fandraisana ny fivoriana sy ny fionana an-tampony tsy misy paikady matotra oeraoera sy kitaitaitra no betsaka fidiram-pianatra 5 sy 3 alina ariary ka hatramin'ny 7 sy 5 alina ariary sarafisoratana anarana eny amin'ny sivikana zo azo vaovao miatrika ady vaovao ny mpanao gazety malagasy hoy ny mitsery arivany alatsinainy faefatra ny volana aogositra taona 2024 manaritra ny fiaravana tompo klasy sy tompoky vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS asaina iampanajana ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ny raharamafana eto amin'ny firenena no sady misy fifandraisany ara-diplomatika amin'ny Madagasikara sy ireo firenena any ivelany no isataratsika ny fampahalalam-baovao amin'izao ariva izao tsy tokony ameny olona tsy teny sy tsy ilazany heviny ny eo anevony fitondrana rehefa tsy manome fanazavana sy mamoaka ny fahamarinana amin'ireo raharamafana eto amin'ny firenena indrindra fa mahakasika ny raha fiaramanidina boina 777 hoy professora Ralson Roger ho an'ny androany midika ho tsy fahamatorana ara-pitantanana sy fahavotsana ny fietsika asehony mpitondra fanjakana manoloana ity raha ity olana eo amin'ny samy mpitondra fanjakana no ateraky io raha io ho iatrany ny fanamafisany tsy mijanona olana fotsiny ihany koa anefa fa mety hita lavitra izany ndao aratsika ny antsiprian'izay tatery ny andomiaratina eo amin'ny sarisyndatsariny Mathieu Princy mitaki fanazavana avy amin'ny andry rajoelina ny amin'ny raharaha boina 777 misy 5 mandoto endrika ny Madagasikara ny mpanao politika professora Ralson Roger midika fa avitsana sy tsy fahamatorana ny fihetsiky mitondra ankehitriny io ka manome vana ny ono tsy tokony ameny olona tsy teny sy lazany heviny araka izany izy ireo rehefa tsy hamoaka ny marina amin'ny raharaha tahaka izao zay la tsy faranatraka farapolitika wa tsy mbola matotra loatra amin'le fitantanana dia lasa mora ho an'ny olona zany no manodina anao dia tokony miseho mihitsy zareo manazava mitondra fanazavana entitra hoe zao ny tena marina ary mitakin'ny olona le tsotra ahoana marina le boinindreo iza mivarotra andreo sa natao inona tany izy ireo iza no tena tompona andraikitra ambony mahatonga an'izy ireo ohatran'io tsy azo inona mihitsy hoe andre matonministra fotsiny dia mahatanteraka zavatra toy ireny misy filazana hoe reo reka le karara sa iny le tratra iny milaza lehibe n'androm-panjakana rehefa hoe tamin'ny toetonty vao fantatry hoe hatramin'ny 7 sy 2 nefa fantatra naranakasary tamy sinsi zany rehetra nitarika amin'ny olona daoly le ao anaty fitondram-panjakana ka natinona tsy tianao raha vao tsy mamoaka ny fahamarinana tanteraka ianao transparence totale tsy mafeny olona mihitsy anao tsy hiteny mibaribary ny tsy fahaiza mitantana ankehitriny ny fanamafisana profo mitohaka amin'ny tenda ny fisina raharaha maloto mahavoasaringotra tompony araikitra ambony maro kanefa tsy misy toniny hatramin'izao raha tsy laza afa-tsy ny raharaha écran plat ny volamena ny vadika vy bonbon sucette sy ny maro tsy voatanisa mila fiovana mahery vaika i Madagasikara hoy Ralson Roger ary mitaky famaizana mafy ho an'ireo mpanao ratsy eto amin'ny firenena lasa ohatran'ny tototo be mihitsy le firenetsika tsy tenenina tsony ny tany ambositra hatramin'izao nyvalin'le botulisme tany ambositra tsisy toe mihitsy mangina tsy tenenina tsony ny tsy fisinyny fiaramorona ny fisaonana amin'ireo zavatra eny be dia be zany fahosana tsy fahaiza mitantana misy ato amin'ity firenena ity ka ny filazana an'izany moa dia mampalahelo fa raisin'zareo hoe tsy fitiavana zany hevitra fa mila fiovana mahery vaika mihitsy ato Madagasikara fivampenitra mahery vaika tany fotony mihitsy sa mila miova daholo ny zavadrehetra na ny fombafomba fitantanana eto ny fomba famaizana an'izay manao ratsy na izy fa tsy kobokobony efa misy fototry ny olana ary fanedribe ny firenena kanefa mahazovana sy omena vana eto Madagasikara ny kolikoly tsy misy ilana ireo rafitra miady amin'ny kolikoly fa atao lasa anara-tsy very fotsiny zany hoy ny fanamafisana andeha daholo ny dokam-barotra amin'ny hainao manjery rehetra hatramin'ny hainao manjery mpanjakana hoe arahatsaro ny ndrisoriso atsaro ny
iny tikatra ny kolikoly de varina ny tena satria betsaka ny raha teto firenetsika tsisy valiny hatramin'izao tsisy fanadihadina ary magaka de re zareo tokony fanadihadina natsangana manokana mihitsy a zay amiko aloha rehefa tena danena tsalo ihany ve nataon'ny tribunal tsotra le izy satria to anara tsy very fotsiny le misy eo am'le mpanadiady momba ny kolokolo sy ny namandreo tsy maintsy nivoaka ny marina amin'ny tira raha ity tsy tokony mafamaina amin'izany ireo tompon'antoka rehetra izy atrahatreo de mizaka mivokana izy fa tsy hoe kory rehefa aty amin'ny fanoerana misy manao zara tsy mety de enjehana fa rehefa manodidinao na alakaikaiky any de amboamboarina hoe tsy mety zany ary io tsoroka aminareo fa na tiana na tsy tiana na oerana oaingana tsy maintsy mivoaka foana zavatra to reny ohatra mivainafy mamahita zonana tanana io a tsy voataranao ely io fa tsy maintsy atsipinao ihany io amin'ny farany ke de vitantsika eo fa zay manana fanantenana mihitsy fa tsy maintsy voaka am'izay marina ary oka ngamba ho hita am'izay iza marina ny tena manao kolikoly a sy manao zahatra tsy mazavy eto amin'ity firene ity na tiana na tsy tiana izy fitraikany goavana eto Madagasikara io raharaha boina 777 io tsy vitan'ny olana tsotra izany fa ady eo amin'ny samy fanjakany lasa entina milainga sisy ilay firenena hoy ny fanazavana maloana ireo valitely mibiraingana samihafa tsy olana tsotsotra tsony fa tena olana ara-panjakana io ka fanjakana mety fandona amin'io ka eo ona hitantsika azy iny a nisy moa iny le hoe ohatrany hoe naintolona tsara ny fitondrana de 5,100 sisa no nasainy amerikana alohatsika reny zao amiko de karazana hoe tsotsotra loatra le fanazavana tanora loatra ny fanazavana ny entina fa reny hoe mandeha ho azy fotsiny e nataony mitovy lenta daholo fotsiny le izy hoe 5,100 a fa tsisy hoe niady tasy na ty Madagasikara tsy niady tamin'izany fa tonga de izy fotsiny anapaka hoe 5,100 daholo ary tadalio fa tanzanisy asa Lesotho ngamba izay a 1,100 nefa reo mifaninana amintsika amin'ny agoa de hitatsika am'zava mbola resinitsika zany ary mety tsy avo mihitsy tsika ka le zavatra le miaratsina le ohatrany langalanga to ohatran'izay oa tsy mety zay fa rehefa resy anao de resy rehefa tsy mety de tsy mety mitaky ny sina fanajadiana parlementaire amin'ny tira raha ity ny professeur Ralston Roger ivoany tena fahamarinana tetsakilan'izay nilaza ny premier ministre fa nao niezaka amin'ny fangararana ny tira raha ity ny fanjakana ka tsy maintsy ampafantatra ny vahoaka malagasy ny vokatry ny fanadiadiana misampana amin'ny lafin-javatra maro zany ka ilana manam-pahaizana manokana avy amin'ny FBI izay nangatany fanjakana malagasy ny atongavan'izy ireo eto Madagasikara hanao ny fanadiadiana rano vaovao eo amin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety kosa indray dia miantso ny fanjakana iantoka sy anaja ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny ho lafitry ny mpanao gazety sy ny fikambana ny mpanao gazety vehivavy na ny AFJM ary ireo fikambanana tsy miankina hafa manoloana ny fanitsakitsahana sy ny fanambaninana mpanao gazety ny ray feo ireo fikambanana fa zon'ny mpanao gazety ny manontany sy mikaroka vaovao Narcisse Karazafy sy Andry Rakotomalala no mitatitra ny antsipriana izay ny fanjakana no tokony antoka ny fahalalany asa fanaovan-gazety takina sy tsy ahivina isaky ny 3 Mey izany maro anefa ireo fitarainana voarayany ho lavitry ny mpanao gazety mahakasika ny tsy fanajana ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny fiarahametan'ny mpanao gazety no hamaritana ny fahalalany asa fanaovan-gazety hoy ny fanaohan-kevitry ny mpanao gazety manoloana ny savorovory misy eo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoan'izao ampatsahiviny io isaky ny 3 Mey zao tsika volana Jolay de nanangona aloha teo anivon'ny Brown lavitry ny asa fanaovan-gazety fitarainana maro hoe tena mbola sarotra le fiantohana ny fahalalana sarotra satria maninona ny hafa misy mihevitra hoe ny lalàna irery ny miantoka ny fahalalana ny sasany miantoka hoe ny Brown lavitra miantoka amin'ny fahalalana sasany mieritreritra hoe fahalalana efa amin'ny tena anaika samy manao zay tiana atao zay fa nefa n'izy toka de tena fiarahametana zay natao hoe fahalalany asa fanaovan-gazety fiarahametana mpanao gazety rehetra zany hoe lalantsaina mihitsy io
Miantso ny anajana ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny fikambanan'ny mpanao gazety vehivavy na ny AFJM malona ny tranga manambany sy manohitohina ny asa fanaovan-gazety sy ireo mpanao gazety eto Madagasikara. Nambaran'izy ireo fa zo ny mpanao gazety tanteraka ny manantona sy mikaroka vaovao ary tsy tokony ho fehezina na ho kirakiraina vola sy fanomezana. Miantso ny fiara-miasa amin'ny mpahamendrehana ny vehivavy mpanao gazety satria mpiaradia amin'ny vahoaka ny mpanao gazety ary manana andraikitra lehibe amin'ny fanaraha-maso ny fahefana sy ny fitantanana. Tsy anay ny angina manoloana an'ireo zava-mitranga izay hita sy tsapa fa manambany sy manao tsinitsinina amin'ny mpanao gazety ary manontoana ny fahalalan'ny mpanao gazety eto Madagasikara. Ny asa sy ny andraikitra ny mpanao gazety dia mikaroka ny vaovao ho ampitaina amin'ny mpiantsehatra isa-tokony mba ampahafantarana ny raharaha-bahoaka sy ny fitantanan'ny asa mpanjakana. Ny orinasa fanaovana gazety samy manana ny antsoina hoe ligne éditoriale ary ny mpanao gazety dia misafidy ny angle izay hitany fa mifandraika amin'io ligne éditoriale io mifehy io ligne éditoriale io zany. Miavaka amin'ireo mpikirakira tambazotra antserasera ny mpanao gazety satria mamoaka vaovao marina sy voamarina ary voalanjalanja. Betsaka ny manambany sy manao tsinitsinina ny mpanao gazety sy ny asa fanaovan-gazety anefa no kitro ifahara ny demokrasia ary miantoka ny fahazahoan'ny olom-pirenena vaovao marina, voamarina ary azo amarinina sy maro lafy. Ny mpanao gazety no mivohy hevitra maro lafy na dia samy manana ny orinasany sy ny firehakeviny azy. Iray ireo mpanao gazety any Ankanja ary zava-dehibe ny fahalalahany asa fanaovan-gazety sy ny firaisan-kinana ireo mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany. Pararotokety hoe inona ny asan'ny mpanao gazety, betsaka ny manambanimbany, betsaka ny manao tsinitsinina izany mpanao gazety izany. Nefa isika mpanao gazety dia ilay olona nomeny ny vahoaka fahefana hampisitraka ny zo fototra ny olom-pirenena na ny fahefanantsika mba hahazo vaovao marina, voamarina, azo amarinina, voalanjalanja ary maro lafy. Izay isika manampy amin'ireo tompony andraikitra mpanapa-kevitra ho amin'ny fanapahan-kevitra ho raisina mba ho amin'ny tombontsoam-bahoaka, ho amin'ny tombontsoan'ny firenena. Izay isika ho an'ny vahoaka ny esantsika dia zava-dehibe ny fifanan'olo izao. Isika ihany koa ilay mivohy an'ilay hevitra maro lafy nalazaina raha hoe betsaka samy manana ligne rédactionnelle amin'ny mpanao gazety, misy mpanao gazety mpanohitra, misy mpanao gazety pomba, tsy misy an'izany fa mpanao gazety dia iray ihany manao an'ilay asa fanaovan-gazety. Na eo aza ny tompona orinasa gazety esana izay manana fonana politika izay mety tsy mifanandrify amin'ny filan'ny sasany, tsy idirantsika izay fa ny antsika dia ilay manao gazety mivohy hevitra maro lafy, azona manao fifanakaloza-kevitra ao anatin'ny fandalana ny demokrasia. Zava-dehibe ilay fahalalahana manao gazety ity. Kalazana vanjany poka moa ny intervava nataon'ny mpanao gazety iray tamin'ny filohan'ny anteny Merandoholona tamin'ny herinandro lasa teo. Nanao tovakana ireo fanambarana sy fanehoan-kevitra tamin'ny tambazotra antserasera. Miantso amin'ny fampandeferana ny ampopony loholona sady mpanao gazety teo aloha. Miantso ny mpanao gazety hanao boycott ny anteny Merandoholona kosa ny hafa. Andraikitry ny mpanao gazety mantsy ny mitsikera, ny mamakafaka sy maladiady ka tsy voatery ahafaly avokoa izay soratan'ny mpanao gazety izay manana zo sy andraikitra amin'ny fitrandrahana vaovao malalaka. Fa mbola manodidina izay indrindra dia miantso ny mpitondra fanjakana mba amerina amin'ny lony ny fampiresahana malalaka ny adihevitra ara-demokratika ary ny fandriam-pahalemana maharitra eto amin'ny firenena manoloana ny fikorotana vaovao atao amin'ireo mpanao gazety ny fikambanana ilotsera tamin'ity androany ity. Tsikatra ho ity fikambanana ity fa mitombo ny herisetra mahazo ny mpanao gazety eto amintsika tatoato izay. Ny antsipriana izay eo misaritry ndratsary ny tahiriny aina. Mitombo isa sy hery ny tranga manohitoina ny fahalalany asa fanaovan-gazety sy ny fahalalana amin'ny teny eto Madagasikara ho ny fikambanana tsy miankina ilotsera ivitoeram-panaramaso ny serasera sy ny fifandraisana. Tranga maro samihafa no anisan'ny mitarika io fanehoan-kevitra io. Anisan'izany ny raharaha fiahihina famonoana olona tamin'ny poizina teny Ambohimalaza, ny tranga fanapoizinana ara-tsakafo tany amin'ny faritra maro toy ny tany Ambositra, Tomasina, Mahajanga, Antananarivo Avaradrano, Faratsio, Toliara, ny krizy ara-pahasalamana tany Ikongo ary ny raharaha manodidina ireo fiaramanidina boinina 5 no mena laharam-pamantarana malagasy tonga any Iran.
manolona ireo raragoavana ireo hoy ny ilotsery dia mibahana ny fanehoana vaovao diso sy manipiresaka ny fampiasana vaovao ho fitaovana politika ary ny fivoizana fankahalana amin'ny tambajotra sosialy izay manimba ny zo fototry ny olom-pirenena ahalala vaovao marina anana hevitra malalaka ary ifampidinika ao anatin'ny fitoniana ara-sosialy mitonga hatrany ny tranga fandrahonana fanirena fanivanantena ary erisetra ho an'ny mpanao gazety hatramin'ny fiandohan'ny taona dia tranga folo mahery no voisany rafitra fanaraha-masony ilotsery izay ahitana faninjehana ara-pitsarana erisetra ara-batana sy ara-tsaina tsy fitoviana amin'ny fahazahoam-baovao fandrahonana ho faty fanimbana fitaovana fanisorana lahasoratra ary fanararotana ara-nofo manery ny mpanao gazety isalasala anao fanadiadiana lalina izany sady mampitombo ny fanivanana avy amin'ny rafitra fanoratana izay mila manaja fepetra matetika tsy mifanaraka amin'ny etika sy ny deontolojia mandoana izany toedrararaha mampiaya izany dia manamafy ny ilotsery fa ilaina maika ny fametrahana ara-dalàna ny andrim-panjakana misahana ny fanaraha-maso ny serasera an-gazety na ny ANRCM eo ihany koa ny fametrahana ny lalàna momba ny fahazahoam-baovao amin'ny sehatra ampahebe maso na ny l'AICP ny fanentanana amin'ny andraikitra ny tsirairay amin'ny tambajotra sosialy ny fampiroboroboana ny fanabeazana amin'ny haino manjery sy ny vaovao ho an'ny olom-pirenena sy ho an'ny mpanao gazety nilaza ihany koa ny ilotsery fa tsy maintsy ampitomboina ny fanofanana sy ny fanatsarana ny fahaiza-manao ny mpisehatra amin'ny serasera indrindra eo amin'ny fampiasana ny tambajotra sosialy sy ny intelligence artificielle na ny IA tsy vita amin'ny fitarenana sy antsoantso ihany anefa izany hoy hatrany ny ilotsery anisan'ny andraikitry ny fiarahamonim-pirenena ny miaro ny fahalalany asa fanaovan-gazety sy mijoro ovavolombelony fahamarinana hoy ny fanamafisana manome voninahitra ireo mpanao gazety izay miezaka manatanteraka ny asany ao anatin'ny fepetra sarotra moa ny fikambanana ary miantso ireo manam-pahefana amerina amin'ny laoniny ny fampiresahana malalaka ny adihevitra ara-demokratika ary ny fandriam-pahalemana maritra eto amin'ny firenena. Lafim-baovao afa tanteraka kosa fampandrosoana mipaka amin'ny sambatan'olona no andrasany amin'ny mpitondra fanjakana amin'ny fandraisana ireo fivoriana sy ny fionana an-tampony samihafa eto Madagasikara hoy ny mpanaraka raharam-pirenena mbola tsy tantarara mazava ny pakiady entina entin'ny mpitondra anatrarana izany fa mbola mijanona oeraoera sy ny kitaitaitra fotsiny hoy hatrany ny fanazavana fihetsika izay manatsokazy ny firenena malagasy ho firenena manitra indrindra izany fihetsika izany ando miaratina sy Mathieu Pranchino mitatitra amintsika ny antsipriana izay. Tsy manana paikady matotra ny mpitondra fanjakana amadiana ireo fandraisana fionana tampony sy fivorimbe samihafa ho an'ny tombotsoany vahoaka malagasy ho ny mpamakafaka raharam-pirenena androany fisehosehoana ny betsaka ho ny fanamafisana. Tsy manana stratégie tsika anatsarana le fitantanam-pirenena indrindra anatsarana le ino zany le ataoko hoe fahefamividy ny malagasy mila mametraka izy ny fitondram-panjakana hoe ao anatin'ny 10 taona tsika dia malagasy tokony ohatran'izao no hitantsika ao anatin'ny 10 taona tsika dia malagasy tokony ohatran'izao no hitantsika ka zao avy ny mesure d'accompagnement sy izao ny stratégie politique ataotsika reo olona ivelandreo manampy atsika reo na SADC zany na COI anatsatrarana zay tandrona zay fa tsy mahafinaritra fotsiny hoe madio ny arabe mandeha ny téléphérique dia faly ampiseho an'le olona an'izay zavatra tsy izay fampandrosoana firenena satria ireo ny olona rehetrarehetra hoe samy mitady ny tombotsoany daholo fa itsika ave mametraka ny tombotsoantsika malagasy zany mba ahafahan'le olom-pirenena malagasy manana amin'ny maizy azy fa tsy isan'ny firenena faran'izay manitra foana. Maro ireo fampanantenana sy filazana samihafa nataony mpitondra fanjakana tamin'ny vahoaka malagasy saingy mijanona oeraoera fotsiny izany ny fanazavana. Entiny kitaitaitra ny fitondrana ny firenena fa tsy misy paikady matotra mitondra filaminantsaina maritra ho an'ny vahoaka malagasy. Tsy zavatra tsy stratégie reny atao hoe opportuniste activisme fotsiny hoe taitaitra hoe ndao fa misy an'izao dia manao fotsiny manao an'izao dia nefa tsisy stratégie mipetrapetraka hoe ahatongavan'le malagasy an'izany atao hoe filaminantsaina afaka 10 taona milamina tsara miresaka arabola afaka 10 taona satria tsisy mametraka mihitsy zay hoe malagasy ohatrany hoe tokony ho hita eto fa dia manaonao fotsiny taitaitra fotsiny dao ny akabetsahany. Tsy vao izao Madagasikara no andray fionana iraisam-pirenena toy ny SADC
mametra-panontaniana ny amin'ny vokatra nentin'ny seho farany teo ihany koa ny mba makafaka politika sy ny tombotsoa azon'ny firenena malagasy tamin'ny fandraisana izany samy mahita ngamba antsika zao tsy fady reo efa mitsara avy ny vokatra fiainantsika tsirairay avy tsy ho azo vetivety moa zay zavatra zay fa hoe ny saina ave efa mba milamy hoe zao hoe le zavatra azy tamin'ny COI mba misy afaka miparticiper azy fa misy subvention anampianana raha ohatra ka mandeha mipy zao malalaka le hita le sehatra hita mazava zany satria fisiny zavatra mazava hoe afa marina le ino ino manampy ny olona tsirairay ampandroso anjaran'ny Madagasikara no mitantana ny vondrana SADC amin'izao fotoana izao izay no antony andraisan'ny firenena malagasy ny fianambe ny mpitondra fanjakana amin'ny vondrana SADC fa 570 hatry ny omaly hatramin'ny 17 aogositra ho avy izao fionana izay ilazany maro fa tokony hitondra fanovana sy rivo-baovao ara-toekarena fa tsy andalo fotsiny ihany tontolon'ny fizahantany 3 alina no isan'ny mpizahantany tonga eto Madagasikara raha ny antotanisa azo mbola ambany anefa antarehimarika saingy azo ampitomboina raha toka misy ny politika mazava hoentiny fitondram-panjakana raha tokony ho fotoana anandratana ny sehatry ny fizahantany ny fionambe antampon'ny SADC dia hita fa feno olana maro toy ny tsy fandriam-pahalemana ny tsy fampiny asidina anatiny ny lalana ratsy ary ny tsy fampiny fotodrafitrasa ny laza ny sehatra amin'ny fizahantany iray androany fa potika tanteraka ny sehatra marahoarina amin'ireo firenena 12 mandray anjara amin'ny fionan'ny SADC ary voapirofo fa tsy tanteraka ireo vina napetraka ny fitondram-panjakana hatramin'izay tato baovao ny Narcisse Karazafy eo amin'ny sarisindra-tsariny Andry Rakotomalala manodidina ny 5 alina sy 3 hoe tsy isan-taona ireo mpizahantany tonga mitsidika eto Madagasikara mbola azo-pikary ny salan'izy io raha mandray andraikitra tandrify azy amin'ny fitondram-panjakana fotoana fahana mampiseho ireo karazan-javatra mananaina misy eto Madagasikara ary tsy fahita raha tsy eto amintsika ka hampiakatra ny tany mpizahantany ny fandraisana ny fionana tampon'ny SADC tsy manana politika mazava nefa ny fitondram-panjakana natanterahana izany ary na i Madagasikara aza zara raha manana sidina anatiny manginy fotsiny ny faratsian'ny lalana ny fahatapahan'ny jiro sy ny rano ny tsy fahampiany ireo fotodrafitrasa ho hitan'ireo vahiny ho avy eto Madagasikara mandritra ity fionana ity raha tsy resaka fotsiny sika zany Afrique du Sud zany dia efa lasa lavitra amin'ny fizahantany ny Mauritius zay nosy etsy akaikitsika etsy dia efa mandresantsika lavitra amin'ny fandraisana mpizahantany satria ny Mauritius dia 300,000 isa mpizahantany zany tonga any amin'ny tsika zany mbola hatreto mbola eo amin'ny 5 alina sy 3 zany isa mpizahantany isan-taona ny Botswana zany dia efa fatandasa amin'ny resaka big five reo biby ngeza indrindra ao Afrika zany ary isika nefa zany tsy ambakan'izay satria manana an'ireo baobab manana an'ireo chien manana an'ireo karazam-borona zay tsy fahita afa-tsy eto Madagasikara ankoatran'izay le kolontsaina ino no manahaka antsika tsy ametsaka politika mazava makasika ny lafiny fizahantany ahafahantsika manararaotra an'ity fiaonany SADC ty satria fotoana io ahafahantsika miexpose an'ireo biodiversité zany zay nanany Madagasikara zany toy ireo firenena hafa mbola maro ireo teboka eo amin'ny sehatry ny fizahantany no tsy voavahan'ny fanjakana raha tsy resaka fa tsy ny olan'ny sidina miaraka amin'ny kompania Madagascar Airlines ho hiatrany ny nambarany eo ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana izay tsy mahatamana ny mpizahantany eto Madagasikara fotoan'izao anairana ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ireny teboka rehetra ireny izay mampiorohoro ny fizahantany eto Madagasikara nametaka hoe 10 hetsy tsatsarina zany afiafarana taona 5 tsy tsatsa le tanjo doublena io tao anatin'ny PGE zay nyprésente ny tenivy ny Assemblée nationale ary ny validé ny Sénat fa tsatsa mpizahantanytsika 20 dia ray tapitrisa mpizahantany dikan'izay zany opportunité goavana ny andraisantsika SADC fa indrisa nefa zany toza mbola marisarisa ireo teboka zay ahafahantsika mampiroboroba zany fizahantany zany manahoana faratsy ny lalana amin'izao zay mampikaikaiky ny olona aiza ny fitondram-panjakana zany tsy afaka nge ataontsika hoe mamaly amin'ny filan'ny olona zany amin'ny resaka lalana zay tsy andany resaka énergie satria zany mampiasa vola amin'ny resaka restauration zany dia mitady tsy mampiasa ivelan'ny restauration tourisme ihany no mitady ny akofa anisan'izany ny secteur tourisme
Malanatrikefy sy tolotra amin'ny sehatry ny fizahantany avokoa ireo firenena misa 40 andray anjara amin'ny fiolana tampony Sadek potika tanteraka nefa ny sehatry ny fizahantany eto amintsika na dia nametraka tanjona ho fampivelarana ny fizahantany aza ny fanjakana tany am-boalohany hatreto tsy misy tratra ny akamaroan'ireo vina rehetra napetraka fa toa vao maika aza ny sedra olana sy fanamby maro ity sehatra ity ho hiatran'ny fanehoan-kevitra. Fa ho an'ny Tomasina kosa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity fananana maro toy ny trano fiangonana sy trano fonenana maro no noravana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna tao amin'ny commune Ambodisaina distriktan'ny Tomasina faharoa ny herinandro lasa teo. Manana certificat juridika mikasika io tany io ary ara-dalàna nefa ireo mponina voakasiky ny fandravana raha ny fanazavana nataony coalition de jeunes androany. Andomiaratina sy Mathieu Prince no mitatitra ny antsiprian'izay. Mosquée iray trano fiangonana kristiana misa roa miampitra ny fonenana 120 tafo ahitana olona narivony no narodana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna tao amin'ny fokotany Ambalana Omby Ambodisaina distriktan'ny Tomasina faharoa. Tsy misy fampilazana tamin'ireo mponina fa avy dia narodana ny fananan'izy ireo ny alatsinainy lasa teo vao mangiran-dratsy tamin'ny 4 ora maraina raha ny fampitam-baovao. Tranga izay tsy manara-dalàna tanteraka ho ny avy amin'ny coalition des jeunes androany no tsy manokana tamin'izany ireo mpitandro filamenana. Iaro ny vahoaka sy ny fananany anomezana grady anareo, anomezana basy anareo, iarovanareo nyty firenena ty. Fa raha tsy ara-dalàna le izy na baiko ahoana aza mandray andraikitra. Fa ny alahelom-bahoaka tsy ho lanjanareo fa vahoaka koa ny vady aman-janakareo sy ny fianakavianareo. Tsy manao menasy aho eto, tsy manao chantage aho eto, fa mitaky ny fampiarana ny didy fa tsy firenena ny mpanjaka ty. Mbola tsy nivoaka ny annulation ty didiny première instance ty avy any amin'ny cour d'appel, maninona fa misy exécution marava fananan'olona amin'ny fomba tsy ara-dalàna. Manana certificat juridique mikasika io tany io ara-dalàna nefa ny mpona voakasika ho ny fanazavana ka noeran'izy ireo ny fihetsika fandrodanana. Miatefa n'ireo tendrom-pitsarana miady amin'ny kolokolo ny antson'ny coalition des jeunes idina ifotony ary anao fanadiadiana momba ity raha ity. Ary manao antsoavony bianco sy ny paka idina ifotony anampy ireo mpitsara ao Tamatavy. Fa efa bouclé ny corrupteur avolentany ao Tamatavy. Efa voahorohoro ny mpanamola ny tompon'andraikitra ao Tamatavy. Mahatonga azy ireo tsy miteny. Na ny police judiciaire izany lasa iaro olotokana nefa ty misy didy ordonnance navoaka ny fitsarana ry tompoko. Miantso ny firaisan-kinan'ny malagasy ny mpino silamo sy ny kristianina manerana nosy ihany koa ny coalition des jeunes anohitra izao fahakanan-kery ny tany malagasy izao. Nampitandrina ihany koa ho an'ireo tompon'antoka amerina amin'ny laoniny ireo fiangonana sy ny fananan'olona andravana. Mitaky zahay ho anareo zay nampandrodana n'io mosquée io avereno amin'ny laoniny io mosquée io. Fa iantso ny musulmane ny silamo rehetra manerana nosy zahay manomboka amin'ny vendredi hiaranao fa ny ho-kevitra atsika. Na ho fidinana an-dalambe io na ho conférence de presse io saky zay toerana misy silamo eto Madagasikara. Tao mazevonareo io mosquée zay mirefy 140 mètres carré zay narodanareo amin'ny fomba tsy ara-dalàna. Tao mazevonareo église anankiroa reo. Zavatra mbola tsy misy eto Madagasikara indray zao. Mahamenatra zao. Misy klebona mafia eto. Mpanao trafic marche noire. Marche noire zao matoa anao tsy miandry ny didy pitsarana tompoko. Matoa anao tsy miandry ny didy pitsarana voaka ny fitsarana. Manome grosy anao hoe ny anao tokoa io tany io. Andrasana ny toy ny rara. Izay ny zava-misy ao Tomasina faharoa ao fa commune maro manerana ny Madagasikara ankehitriny no miatrika fahasahiranana arabola taorin'ny fanapahan-kevitra vaovao izay no manome fahefana feno ho an'ny mpitondra fanjakana amin'ny fakanany etratany sy ny etratrano na ny IFBB sy ny IFT. Maro amin'ireo commune no milaza fa miena ny vola miditra amin'izy ireo lasa sakana tsy avy tanany asa sosialy sy ny fotodrafitrasa efa nokasaina toy ny fanamboaran-dalana ny fanadiovana ny fanampinan'ny sekoly sy ny tobim-pahasalamana ity fepetra vaovao momba ny fanangonan-ketra ho an'ny commune io. Takina arak'izany ny amerenana ny ireo rehetra ireo eo anivony fahefana ny ben'ny tanàna sy ny commune hoy ny ben'ny tanàna tao amin'ny commune Votovorona Androany. Ndao rahantsika ny antsiprian'izay. Misakany mafana n'izao fotoana izao ny commune maro manirana nosy taorian'ny fanapahan-kevitry ny fanjakana momba ny fizarana ny hetra amin'ny fananana sy ny fanorenana IFBB sy ny IFT. Araka io lalàna vaovao io ny hetra ny forona tamin'ny taona 2024 sy ny 2024 ary ny 2024 ihany no averina amin'ny kitapom-bolan'ny commune. Raha ny hetra rehetra tamin'ny taona 2024 kosa
dia ho raisy ny fanjakana tanteraka. Miena arak'izany ny loharanombolan'ireo commune raha ny fanazavan'ireo tokony andraikitra eny ifotony satria ireo etra ireo no anisan'ny fototry ny vola entina manatanteraka ireo asa sy ny servisy manakaiky ny vahoaka. Maro amin'ireo commune no manamafy fa io fiovana io dia mety hiteraka fiantraikany ratsy sy maharitra amin'ny fiainam-bahoaka. Fa tamin'ny ray volana no nahazahoana indray ny vaovao fa ny arere 2022, 2023, 2024 dia mbola sitrahan'ny commune ny maka an'izay FPB sy FT zay fa ny 2025 no raisin'ny fanjakana foibe amin'izay. Dia manoloana an'izay moa dia mbola manentana trany izahay ety anivon'ny commune ity fotony fa tena io FPB, FT zay hietra io no tena hoe fampandehanan-draharaha sy ny fampandrosoana eto anivon'ny commune Ray Manontolo. Io hietra io no entina anamboarana ny fotodrafitrasa rehetra ka raha ohatra ka tena hoe tsy miverina ety anivon'ny commune io dia sahirana arak'izany ny commune amin'izay fampandrosoana izay. Ny vaovao moa avy any amin'ny fanjakana dia ny hoe miverina Ray Manontolo eny anivon'ny commune io hietra io fa ny fanontaniana apetrakay ety anivon'ny mpitantana ety anivon'ny commune dia ny hoe Raoviana no tonga izay hietra zay any anatin'ny kitapom-bolan'ny commune. Dia mandra-pahatonga an'izay dia tsy afaka manao ninina mihitsy ny tompony andraikitra satria tsy misy vola ahafahana manatanteraka ny fampandrosoana ety ifotony. Ny impôt synthétique no vahaolana ahafahana mameno ny banga ho an'ny commune Alakamisy Vontovorona. Saingy kely ny vola azo amin'izany ka tsy ho feno mihitsy ireo fabangana ireo ho ihany ny ben'ny tanàna. Ilay hietra impôt synthétique zany no ahafahana ihany koa manatanteraka manetsina an'izay banky zay nefa iaraha mahafantatra fa io ihany koa dia mbola ataontsika hoe mbola vitsivitsy ny manatanteraka an'izay impôt synthétique zay dia izay no tena anentananay zany ny FT sy ny FPB mba tena hoe hiverina ety anivon'ny commune. Io ihany koa moa le hoe ristourna fanaizana zany na ny ristourna ihany koa raha dia mbola tena hoe tsy mahasehaka tsy mahavita n'ilay tena hoe vela rano izay nampanantenaina ny vahoaka nandritra ny fampelezan-kevitra izay natao moa. Ankoatra ny fahasahiranana amin'ny fanatanterana ny tetikasa efa voalahatra dia ahina ihany koa iena ny kalitaon'ny servisy ho an'ny mponina. Mampanahy ihany koa ny fiainan'ny afaleovantenan'ny commune amin'ny fitantanana ara-bola. Raha tokony anana fahefana sy loharanombola iankinana amin'ny asa sy ny vina ho an'ny mponina dia fatoran'ny fanjakana foibe ny ankamaroan'ny vola miditra. Manoloana izany dia miantso ny fandaminana mazava sy fandrindrana mangarahara ireo mpitantana eny ifotony mba isoroana ny fikorotanana sy ny fahasorenana eny amin'ny vahoaka ho hiatrany ny fanazavana. Mbola hijanona eo amin'ny vaovao iainan'ny commune izay hatrany isika miaina anaty fahantrana lalina ny mponina vokatry ny ara-tsindalana mampifandray ny commune sy ny renivohitry ny district hoy ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune Antsapany Mahazo manoloana ny olana sy ny fahasahiranana atrehan'ireo tantsaha izay 570 ao amin'ity commune ity raha ny fanazavana. Resabe fotsiny manko ny fampandrosoana dradradraina raha toka mbola izao no iainan'ny tantsaha any ambanivohitra hoy hatrany ity ben'ny tanàna ity. Manoloana izany indrindra dia anisa noraisin'ireo fokon'olona antanana ny fanamboarana ny lalan-dratsy ao amin'ity commune ity. Sary sindratsariny Tahiriny aina. 12 kilometatra mialan'ny Faratsio renivohitry ny district no misy ny commune Antsapany Mahazo misy mponina eo amin'ny 3 alina eo. Ankoatra ny volo sy ny katsaka ary tsaramaso dia fototra ifaran'ny fivelomana ny volovary ho an'ny 570 ireo. Mahatratra hatrany amin'ny 500 ka hatramin'ny 900 taona isan-taona no vary miakatra eto amin'ity commune ity isan-taona. Ankoatra n'Antananarivo dia mamatsy vary ny renivohitry faritra Vakinankaratra Antsapany Mahazo. Isan'ny olana goavana nefa ny lalana eo amin'ny famoahana ny vokatra raha ny nambara ny ben'ny tanàna. Manana fomba samihafa moa ny mponina fa raha amin'ny ankapobeny zany dia fahavaratra vao mamoaka ny vary sy ny vokatra feno ho an'ireo tantsaha eo. Fa zao zany izy mbola manao sopotra ary misy akamma moa no fisamboran'ny olona rehetra ty vola. Olona amin'ny arivo maro
no efa mamelona sy mikambana ao anatin'izany sekama izany. Ny lalana dia anisan'ny mampikaikaika ny olona indrindrany ary io koa no lalandra mampitoy sy mampirindra amin'ny fiainan'ny olona. Ny lalana no ahafahana mifamezivezy ary lalana ihany koa no ahafahana mamokatra zava-vokatra rehetra izay no tany saiko teo aloha izay. Fa rehefa fahavaratra zany dia anisan'ny tena farafahoriana ny commune Tsapanimahazo mitovy amin'ireo commune izay mandrafitra ny district. Fa miezaka kosa ny tena hatreto mba hiasa amin'ny herintsandra ary efa nisy izany natao tamin'ny volana Mey ka isaorana betsaka an'Andriamatoa député amin'ny Faratsio izay nanampy nanolo-tanana nanao izay azony natao tokoa tamin'ny fanampiana ny commune, nanampy an'ireo vahoaka marobe hoe ny herintsandra dia ny fokon'olona nanatanteraka izany asa izany. Ary nanodididina teo amin'ny 3,000 lahateo ny olona nanatanteraka izany asa fanamboaran-dalana izany izay miainga fenafenomanana mampitoy ana Tsapanimahazo sy Amboborina. Mbola tsy vita ny asa hoy ny ben'ny tanàna eto amin'ny commune Tsapanimahazo ka noho izany itoy ny asa pokon'olona amin'ny fanamboarana ny ampahan-dalana manaraka. Tanjona ny adanan'ireo tantsaha amin'ny famoahana ny vokatra ivelan'ny commune ka mba tsy ararotin'ireo mpanangom-bokatra izay tonga eny ifotony hoy ny fanamafisany. Mbola misy ny ezaka atao resaka lalana amin'ny resaka herintsandra izay ihany satria mbola misy ny tsy tomombana, mbola misy ny tsy tanteraka dia misy manantena ary manentana trany ho an'ireo zanaka pelezana ambona vonona ny aray asa ho an'Andriamatoa monsieur le député amin'ny Faratsio izay tsy mamela anay hiasa irery ihany koa fa manampy anay hatrany hisaorana hatrany anareo ary manentana hatrany ihany koa hifanometanana amin'ny commune satria tsy ho vitanay samy irery izany fa dia andeha isika rehetra hiara isalama. Itsankilany dia miantso ny fitondram-panjakany aty ben'ny tanàna ity mba hijery akaiky ny lalana izay mampifandray ny commune amin'ny renivohitry ny district. Raha ny tantsano voatsinjo eto amin'ny firenena dia androso i Madagasikara saingy lesoketo amintsika ankehitriny izany satria mizaka antserany aina ireo tantsaha ary miaina fantiatoka lava any kazara raha mahavelony tena sisa. Ihany koa no irosotsika tanteraka ao anatin'ny vavaony sosialy sy ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara. Iray volana tsy hahatongavan'ny fidiran'ny mpianatra mbola vitsy ireo ray aman-dreny tonga mividy fitaovam-pianarana sy nalony ny sara-pisoratana anarana raha ny fanadihadiana izay natao tamin'ity androany ity. Tsy mora ny fiatrainan'ny fidiran'ny mpianatra eo amin'ny lafin'ny arabola indrindra fa ireo manana zanaka mianatra amin'ny sekolim-panjakana hoy ireo ray aman-dreny sendra ny Andro Miaratina sy Mathieu Principe amin'ity androany ity. Tokony tady hevitra ny fanjakana anamorana ny fidiran'ny mpianatra ho maimaim-pona hoy izy ireo. Tsy nisy fiovana firy kosa nefa hitsankilany ny vidin'ireo fitaovam-pianarana raha nambaran'ireo mpivarotra. Ndao arahantsika ny antsipriany izay. Miditra tanteraka ny fanomanana ny fidiran'ny mpianatra ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Iray volana tsy sanomboana ny taom-pianarana vaovao. Mbola vitsy anefa ireo ray aman-dreny naloha sara-pisoratana anarana na ihany koa navidy fitaovam-pianarana. Iray itsy ariary farafakely ny vao mahazo fitaovam-pianarana feno ho an'ny zaza iray. Saika mividy kelikely amin'ny atsinjarany avokoa raka izany ankamaroany ray aman-dreny. Misy ihany koa ireo fananomana mialoha ka nanapa-kevitra ny anajany ireo ahitra samihafa fa nafatoka tanteraka amin'ny fidiran'ny mpianatra ny vola. Voatapitra ny vacances dia nalefa moa ny inscription dia izao indray manomana ny fitaovana mafimafy loha fa fitiavan'ny zanaka dia miarika tsy maintsy misy ajanona ny sasany fa prioritaire ny fianarana mpianatra. Misy ny didy amandalana mameny raha fanabeazana eto Madagasikara fa mamem-poana ny fisoratana anarana sy ny fanamafisana fisoratana anarana eny anivon'ireo sekolim-panjakana rehetra manerana nosy. Raha ny zava-misy anefa mbola andoavina 7,5 alina ariary ny sara-pisoratana anarana ho an'ny ankizy lehibe iray eny amin'ny sekolim-panjakana. 5,3 alina ariary kosa ho an'ny ankizy kely raha nambara ny ray aman-dreny sendranay androany. Mbola ifamitadiavana hatramin'izao io vola io noho ny tsy fampiny ento-manana. Miantefa mivantana amin'ny fitondrana fohibe ny antson'izy ireo ny anamorana ny fampidirana mpianatra indrindra ny anaovan'izany ho maimaim-pony. Ohatra anazy zao dia tsy haiko ataoko ahoana zany satria mbola kelikely daholo zanako any amin'ny EPP daholo mianatra dia tsy haiko hoe alohako tsy kelikely ngamba ny anany anaovako anazy satria ny anazy zao raha ohatra hoe eny amin'ny EPP zao 7 alina misy da
dia le ray ny CEG fito arivo sy dimy alina efa raha etsy mahery zany ianao ivana koa akoatr'izay mbola tsisy tokotany fa tsy maintsy homanina tsikelikely foana zany amin'ity ray volany ity nefa ny anomanana an'izay a septambra ny mpianatra miditra tena sahirana be mihitsiny tena sahirana ray aman-dreny amin'izao dia tokony mijery akaiky ny fanjakana hoe tokony tsy andoha droany eky izy any amin'ny fanjakana satria le fiainantsika eto Madagasikara zany tena hita hoe sahirana be malagasy nenay mbola tsy voalona ny fitaovana ary mbola tsisy tokotany. Fotoana efa tokony ampisokatra ny tsena ny fitaovam-pianarana izao ho kosa ny mpivarotra mbola mangina tanteraka nefa ny tsena ankehitriny ny vidin'entana nefa tsy niova mitovy amin'ny teo aloha ihany. Mbola tsy mety mihitsy tsy haiko hoe mianjy olona sa mbola mety hoe mbola tsy nahazo taratasy tany am-pianarana tsy fantatro ohatry efa mandeha ny tsena ny vidin'ny entana sasany sontsa dia sasany mijanona amin'ny toerany eo lasa mividy tsikelikely ny sasany fa misy any mividy amin'ny paquet fa tsy be da be vidiny entana tsy nisonitra ka protèze any miakatra ny nakanazy dia nefa izay tsy nampiakatra vidiny satria le olona sahirana ka hoe koa tsy niakatra ny vidiny mora indrindra arivo sy ray alina dia nilafo indrindra 5,000 ray alina arakaraky ny kalitao kahe. Hita taratra amin'izao fampidirana mpianatra izao ny fasahirana na iaina ny tokantrano malagasy maro ankehitriny mifantoka ny amin'ny sakafo sy ireo filana fototra andavanandro ny ankamaroany vola ankalasam-banjavatra ny fianarana ankizy. Raha ny tety andro mpampianarana anomboka ny 9 septambra 2024 ny taom-pianarana ary farana ny 2024 jona 2024 mijana ho 2 volana 5 ny fizarazarana hosantarina ny 9 septambra ny 2 volana voalohany ary farana ny 14 oktobra izy fitsarana ny 15 oktobra hatramin'ny 2 novambra 2024 miditra amin'ny 2 volana faharoa ny 3 novambra hatramin'ny 17 desambra 2 volana fahatelo no hatrehan'ny mpianatra manomboka amin'ny 5 janoary 2024 hatramin'ny 20 febroary andro ny sekoly ny 12 febroary hatramin'ny 20 febroary ny 13 febroary vao mitohy amin'ny faharoa volana fahaefatra hatramin'ny 17 martsa mamarana ny 2 volana fahadimy kosa ny mpianatra manomboka ny 7 aprily hatramin'ny 15 jona 2024 mbola hijanona eo amin'izay vaovao ny sosialim-bahoaka izay hatrany isika tsy mahavita miatrika ny filana andavanandro intsony ny karaman'ny ankamaroany ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao ka maro ny misafidy ny indrambola amin'ny banque na ny microfinance ho an'ny fanombohana fandrarana na fananganana trano betsaka nefa no tsy mahafeny dingana sy ny fomba fitantanana vola ka miteraka olana amin'ny fandoavana sy ny fampiasana ny volany indramina izany raha ny fanadiadiana narsisy zafy sy andra kotomalala no mitondra ny antsipriana izay tsy ampy ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro ny karaman'ny mpiasa malagasy avokany betsaka ireo olona no miroso amin'ny fangataham-bola amin'ny banky na ny findramam-bola madinika na ny microfinance raha anangana trano na hividy tany sy fiara na koa hanomboka fandraharana maro no mbola tsy mahafehy ireo dingana sy fepetritra amin'ny findramam-bola eny amin'ireo banky ireo ary misy hatrany ny tahotra sy ny tsy fahaizana mitantam-bola manampitrotraka ny fanapahan-kevitry ny fanjakana ampiatra ny hetra 20 isanjato amin'ny fidiram-bolan'ny banky na dia tsy miatra amin'ireo olon-tsotra aza izany ka mampihemotra ny olona maro indram-bola eny amin'ny banky. Amin'ilay vidim-piainana aloha zany zao ny tena hitako hoe izay no mahatonga ny zareo mandeha manao an'ilay findramana ara-salama fa za aloha tsy manao an'ilay findramana fa miaina amin'ilay karamako dia eo ny aizako hoe tia budgetako anangonako anaovako ny tranoko na ohatr'izay. Ie, le findramam-bola amin'ny banky no ohatry ny hitako izay mahavaha olana amin'ny zareo kanefa koa nefa ny misy le ohatry ny le taxe le 20% koa nefa ohatry ny sakana koa izay raha amin'ny zareo na nontaniko ohatry ny sakana le 20% satria ohatry lasa avesara le taux le vahoaka madinika na dia sambotra ankoatr'izay olana lehibe ihany koa ny tsy fahafehezan'ny fampiasana vola indramina satria maro no tsy manana drafitra mazava na business plan ka tsy afaka mampitombo ny vola azony manoloana izany izy ny foara findramam-bola sy fampiasana vola anampiana sy hanabeazana ireo mitady famatsim-bola anazavana ny fomba fangatahana sy ny fampiasana ny vola ary ampafantarana ireo tolotra sy fitaovana manamora ny fandraharana. Indraindray ny tena mampiasana ireo fa tsy indra na dia vahiny dia mistifié
le lazaina foana hoe ratsy ny mitrosa dia mafy ny mitrosa dia izay amisany ho ampahalalanay ao zany mba ialana amin'izay eritreritry izay satria voalohany aloha midika hoe mitrosa mety hoe ratsy izy rehefa tenena ohatran'izay fa izy io dia ahafahana mandroso bebe kokoa zany hoe accroître ny développement izy raha teny vahiny io atsona hoe fe multiplicateur. Arak'izany tsy tokony ho sakana intsony ny fitrosana fa ho lalam-pivoarana raha ainy mampiasa ampamendrehana sy ampahalalana ny vola indrindramina. Lafombaovao afantanteraka tany amin'ny torapasiky Mlia Chanfi any Mayotte no nahitana ny vatamangatsika ny tovovavy malagasy iray izay 7 taona. Izy io izay fantatra fa niala tao amina trano fisotroana iray niaraka tamina lehilahy iray izay tsy mbola fantatra atreto ny mombamomba azy. Ny maman'ity tovovavy ity no nampandreny ny mpiambina tao antoerana rehefa tsy niverina intsony. Ndao arahantsika ny Antsipriana izay. Armela Florent tovovavy 7 taona avy any Ambilobe no hita faty ny alina sabotsy lasa teo teny amin'ny torapasiky Mlia Chanfi any avaratry Mayotte. Vao aingana izy ny tonga teo Mayotte ary mipetraka tao Amjago, commune Mtsamboro. Araka ny vava voalohany, niaraka tamin'ireo namany niala voly tao amina trano fisotroana antsoina hoe le Rafla izy ary nisy lehilahy iray nilaza fa te hiala sasatra hiaraka aminy any amin'ny toerana mangingina kokoa ka niala izy ireo. Navelany tamin'ny namany ny kitapony sy ny findainy. Rehefa tsy niverina tsony eny Armela ary tsy nahazo vaovao momba azy ireo namany dia nampandreny mpiambina tao amin'ilay toerana. Ny misasakalina hita teny amoron-dranomasina ny fatin'ny Armela. Avy hatrany dia nataony autopsia hamantarana ny antony nahafaty azy. Mbola mitoy ny fanadihadiana saingy tsy fantatra hatramin'izao ilay lehilahy niaraka taminy. Manoloana izany, manao antsoavo ny anampiana azy amerina ny vata mangatsiaka ny Armela eto an-tanindrazana ny reniny. Da mama ny Armela Ambilobety ke izanako any maty niponen'olo a Mayotte any tsy taondrako zaza raiky zo fa mpiana roa zaho anareo ny tavandraiko agnaby izy avy aty za tsy malio izy mangataka fagnampiana aminareo vahoaka zaho ampiana za. Marina, fa voatsela misy lehilahy malagasy ray 70 taona mateo akaiky ny toerana nahafatesan'ny Armela Florent io. Manoloany ity raharaha ity dia miantsony amin'ny siny fandriampahalemana sy fepetra iarovana ny vehivavy tanora any amin'ireo toerana fialambony ny mponina sy ny fiarahamonina malagasy eto an-toerana. Fa mihoatra ny 70% ny malagasy ankehitriny no mampiasa singa manome tsiro toy ny vovoka na ny cube amin'ny fandrahoan-tsakafo noho ny tsy fahafahana mividy hena na akoho vokatry ny fasahirana na ara-toekarena iaina ny isa-tokantrano. Miaina indroa na indray mandeha isan'andro sisa ny fahazarana amin'ny sakafo ary tsy mahafapo intsony ny otrikaina entiny noho izay fasahirana na izay. Narcisy Karazafy sy Andra Kotomalala no mitondra ny Antsipriana izay. Mampiasa ny singa fanomezana tsiro toy ny vovoka na cube ny 70% ny malagasy rehefa mahandro sakafo. Maro amin'ny malagasy no tsy mahatakatra hena na akoho na ihany koa tsondro. Noho ny fahasarotan'ny fiainana ka ireny singa ireny no ahafahana manome tsiro ny sakafo masaka. Raha misakafo intelo isan'andro no mahazatra ny malagasy indroa na indray mandeha isan'andro sisa no azony misakafo amin'izao fotoana izao noho ny fahasahiranana ihany. Tsy jerena intsony hoy ireo olona sendra ny fandraisam-peonay ny otrikaina entin'ny sakafo fa mihinana mba ho voky sisa kanefa ilay voky aza mbola zara raha mihinana. Tenerife vary. Armena sa vary? Arakaraky ny karama azo. Matetika vary soa. Tsy dia mahavoky mola izy fa zay misy ndraindray tsy mihinana maraina arakaraky ny vola eo an-tanana ihany mihinana. Ndraindray raha mahita vola vary maina, ndraindray vary soa rehefa tsy afo vola. Ndraindray anana, voatavo, zay misy zay hena zay azo vola no atao laoka. Le resa-bola mihitsy. Tsy ampy ny vola eo an-tanana. Zay taloha zay mety mahazo eo amin'ny 3 alina 4 alina mivatra fa zao zay le asoron'ny polisy mivatra dia tsy barafara malafo dia mirehitra.
rayala zay la fa tsy nzaraina atao mampindro andro ary zany ndraindray ohatra hoe 3 arivo ny legioma sy ny voamaina sisa no amenona ny otrikaina tsy ampy ao anatin'ny sakafo hoanina satria tsy takatra intsony ny vidiny hena ho hiatrany ny fanehoan-kevitra na dia samy hafa aza ny otrikaina entiny hena sy ny legioma ary ny hena sy ny trondro dia ny legioma sisa no takatra ny vola ka hafandimby mandritra ny herinandro zany. Amarena vary sosoa dia atoandro vary maina dia otrikaiko amin'ny arivo keny sakafo misy otrikaina zay satria le fahasalamana entin'ilay izy mihitsy keny sakafo misy otrikaina zay satria le fahasalamana entin'ilay izy mihitsy karazana sakafo maro loko legioma voamaina trondro ohatr'izay aino zany tsy maintsy ka zay le efa manao karakara sakafo foana dia efa nanao hotely nanao rehetrarehetra dia mila mikendry an'ilay izy hoe mahaina andrahoina masaka tsara atao masaka tsara fotsiny dia sasana madio tsara dia misy moa mitetika asa izaketrehan'ny Hélène Killer Madagasikara amin'izao fotoan'izao amokarana menaka sy cuba iadina amin'ny tsy fanjaria-tsakafo mitarazoka safidina manokana ireo singa ireo noho izy be mpampiasa amin'ny anavanandro. Fortification alimentaire na fanovonantsony sakafo dia izay sakafo hoe tena fihinan'ny vahoaka rehetrarehetra zany izay mihinana daholo ny na hatramin'ny zazakely hatramin'ny bebe dia io no ampiana singam-panely zany hoe ohatra hoe ny menaka ny ohatra akaiky indrindra moa zany ny sira raha miresaka indray tsika hoe supplémentation dia efa le singa mihitsy zany no ohatra amin'ny alalan'ny resaka pile na resaka capsule ny tonga dia miaina le bénéficiaire ohatra manany ohatra zao hoe capsule na vitamine A ny pile fer reny zao supplémentation azo manantoka amin'ny resaka hoe fanovonantsony sakafo na hoe fortification alimentaire dia anatin'izay mpiarana manantoka izay le misy an'le hoe alliance nationale pour la fortification alimentaire nandeha ny ataontsika hoe enquête tao anatin'ny 23 régions hoe inona no tena sakafo fihinan'ny malagasy dia tao anatin'izay ankoatra ny vary moa zany dia misy ny menaka ny siramamy tao anatiny koa ary ny hoe kobam-bary dia arakaraka ny filaharana no natondrana anazy fa tsy maintsy hoe natontanisa foana ny findrantsika anazy nandeha voalohany aloha dia ny menaka tao aoriana ny sira. Ny tsara fantatra nefa hoe misy mpiara-mombonantoka hoe heritreritra hisehatra ao anatin'ny fanovonantsony siramamy sy ny fanovonantsony kobam-barim-bazaha na farine de blé dia ankoatran'ilay hoe atontanisa zany dia mifanaraka mpiara-mombonantoka hoe ny Hélène Killer international zany hoe miandraikitra ny fortification ana menaka. Taorian'izay nefany misy ny antontanisa navoakan'ny enquête nationale sur les carences en micronutriments izay mamoaka fa mihoatra ny 7 isan-jaton'ny tokantrano malagasy dia mihinana bouillon cube dia eritreretina koa zany hoe io zany afaka tovonana singam-panelina satria efa fihinan'ny malagasy aiza zany zao io mbola lavitrizaka ny ady atao amin'ny tsy fanjaria-tsakafo eto Madagasikara na any ambanivohitra izany na aty an-tanan-dehibe dia misedra olana amin'ny resaka tsy fanjaria-tsakafo avokoa ilaina araka izany ny mandanjalanja ny sakafo hoanina kanefa miankina amin'ny eo am-pelatanana ihany zany. Any Tunisie kosa indray dia nanatanteraka etsika ho fanamariana sy fanohanana any Gaza ny ponina tao Tunisie ny alahady teo manameloka ny fahangina ny fanjakana arabe sasany izy ireo ary maneho ny fahatezerany manoloana ny fahoriana ara-tsakafo iana ny ponina ao Gaza izay mizaka ny mafy vokatry ny ady atazana tao amin'ity fihetsiketsehana ity ny mpanao politika malaza toa ny Ahmed Nejib ndeo aratsika ny antsipriana izay. Niteraka resabe sy fahatezerana tao Israely ny lahatsara navoaka ny Hamas sy ny jihad islamika mampiseho ireo gadra israelianina tena osy faktare ary hita miariary fa zara raha ny sakafo na tsy nahazo sakafo taorian'ny fitanana azy ireo nandritry ny ady milaza ho tsy anaiky anohitsony ny ady hevitra amin'ny Hamas ny filoha amerikanina ary tapa-kevitra mamonjy ireo gadra sy hamongotra tanteraka ny Hamas Tom Golf Turnbury and Scotland no nilazany Donald Trump izany niaraka tamin'ny filohan'ny voamera Europeanina Ursula von der Leyen
nangataka ny vokovokomeny iraisam-pirenena ny tenany mba hanomezana sakafo sy jabon'ireo gadry ireo. Etsy andaniny nanome tokony Hamas fa von'ny fanampy amin'ny vokovokomena saingy mitakiny hanokafana ny corridor humanitaire ho an'ny mponina ao Gaza izy ireo. Raha tsy ahivina, mihoatra ny roa tapitrisany palestinianina voasakana ho amin'ny faritra ny Gaza ary tao anatin'ny volana vitsivitsy dia niferana mafy ny fidiran'ny fanampiana ratsakafo sy fitsaboana. Araka ny tatitry ny ministera ny fahasalamana ao Gaza, olona 9 maty mosary tao anatin'ny 420 ora farany ka mitotalo 570 hatramin'ny nanomboan'ny ady izany. Ity toetra raha ity dia mampiseho indray ny fiantraikan'ny ady amin'ny fiainan'ny olon-tsotra sy ny mahazava-dehibe ny fanajana ny zon'olombelona sy ny fitsipika iraisam-pirenena, indrindra amin'ny raharaha mavesatra toy ny fitanana keriny sy ny fanakanana fanampiana. Fanamoaka lahatsary mahery vaika ny Hamas sy ny Jihad Islamika mampiseho ireo gadra Israeliana amin'ny endrika osa sy torovana taoriny ny fitanana azy ireo nandritra ny roa taona mahery tao amin'ny faritry Gaza. Sary nateza ny fitonana Israeliana izay namaly tamin'ny fanamafisana sy ny fahasahiana ny finiavany amonjy ireo gadra sy amongotra tanteraka ny Hamas. Dao rahatsika ny Antsipriana izay. Niteraka resabe sy fahatezerana tao Israely, ny lahatsary navoaka ny Hamas sy ny Jihad Islamika. Mampiseho ireo gadra Israeliana tena osa, faktare, ary hita miariary fa zara raha ny sakafo na tsy nahazo sakafo taorian'ny fitanana azy ireo nandritry ny ady. Milaza ho tsy hanaiky hanohitsony ady hevitra amin'ny Hamas ny filoha Amerikanina ary tapakevitra mamonjy ireo gadra sy hamongotra tanteraka ny Hamas. Tao amin'ny Golf Turnbury any Scotland no nilazany Donald Trump izany niaraka tamin'ny filohan'ny voamera Europeanina Ursula von der Leyen. Nangataka ny vokovokomeny iraisam-pirenena ny tenany mba hanomezana sakafo sy jabon'ireo gadra ireo. Etsy andaniny nanome tokony Hamas fa von'ny fanampy amin'ny vokovokomena saingy mitakiny hanokafana ny corridor humanitaire ho an'ny mponina ao Gaza izy ireo. Raha tsy ahivina, mihoatra ny roa tapitrisany palestinianina voasakana ho amin'ny faritra ny Gaza ary tao anatin'ny volana vitsivitsy dia niferana mafy ny fidiran'ny fanampiana ratsakafo sy fitsaboana. Araka ny tatitry ny ministera ny fahasalamana ao Gaza, olona 9 maty mosary tao anatin'ny 420 ora farany ka mitotalo 570 hatramin'ny nanomboan'ny ady izany. Ity toetra raha ity dia mampiseho indray ny fiantraikan'ny ady amin'ny fiainan'ny olon-tsotra sy ny mahazava-dehibe ny fanajana ny zon'olombelona sy ny fitsipika iraisam-pirenena, indrindra amin'ny raharaha mavesatra toy ny fitanana keriny sy ny fanakanana fanampiana. Ireo olombelona lahy sy vavy mahavita nanao dia tongotra ny tety an'izao tontolo izao sy ny kontinanta Amerikanina, ilay vehivavy miaramila rakotra tomboka vasany 720 isanjato ny vatany ary ny fandehanan'ny mpino Hindu ambony afo kanefa tsy mety may no tranga afakely hoetiny Sara Anjaratina amin'ity ariva ity. Any atsimon'ny Inde dia mandeha tongotra ambony afo tsy misy fiarovana toy ny kiraro na kapa indray mandeha isa-taona ireo mpino Hindu. Tsy may anefa izy ireo amin'izany fandehanana ambony afo tsy misy fiarovana izany. Raha ny nambaran'ireto mpino reto dia ny finoany feno an'ilay andriamanina Drupadi Aman no miaro azy ireo tsy ho may. Dao mba andramana. Espérance Luminesca Fuertina, miaramila Amerikanina teo aloha no mitana ny Guinness World Record ho an'ny vehivavy manana tomboka vatsabe indrindra mbola velona. 750 faingo 770 isanjato ny vatany no misy tomboka vatsa ka sarona tanteraka. Anisany ahitana tomboka vatsa ny masony, ny lelany, ny hy ary ny faritra rovana. Efa nandalo fanovala in 720 ihany koa ny vatany Espérance toy ny fizarazarany lela sy ny implant samihafa napetraka. Zavakanto velona ny tomboka vatsa hoy Espérance Luminesca Fuertina. Dia tongotra ny tetezan'ireto olona mahery fohy ireto izao tontolo izao. Ny alaviran-dalana 3 kilometatra mahery no nataon'izy ireo tongotra. George Megan, lehilahy ny tety kontinanta Amerikanina tongotra, nanomboka avy any Tierra del Fuego amin'ny faritra atsimon'ny Amerika Atsimo ka hatramin'ny Barrow, Alaska amin'ny faritra avaratra indrindra ny Amerika Avaratra. Lalana 703 kilometatra no natao tao anatin'ny 9 taona nanomboka ny taona 777 ka hatramin'ny taona 327. Firenena 440 no lalovany tamin'izany ity tongotra lava indrindra mitoy tsy nisy fanelingelenena amin'ny fiara na fiaramanidina izany. Izy ny voalaza fa lehilahy nandeha tongotra lavitra indrindra amin'ny 5 toy eto an-tany. Fiona Campbell no vehivavy voalohany navita ny tety izao tontolo izao an-tongotra.
lalana 2.3 kilometatra mahery no nandehanany tongotra tao anatin'ny 12 taona dia tamin'ny taona 3.770 ka hatramin'ny taona 4.770 no nalovany tamin'izany i Angleterre, États-Unis, Australie, Afrika. Rehefa nisy ampahany tsy vitan'ny tongotra tany Afrika dia niverina nandeha tongotra izy taty aoriana mba hahazoany manarina ny zava-bitany. Izy ny vehivavy navita dian-tongotra lavitra indrindra eran-tany hatreto. Mampiseho amintsika reto olona reto fa tsy misy fetra ny fahaiza-manao sy faharetan'ny olombelona. Ny tongotra raha ampiasaina amin'ny tanjona sy faniriana lalina dia afaka mitondra antsika lavitra noho izay eritreretina. Ny faharetana no lakilen'ny fahavitanan'ny halaviran-dalana. Ny mpitondra tenin'ny firaisan-kina no sady diplomaty no filohan'ny antoko tsara tahafy n'Andriamatoa Auguste no vahiny ny fanira zafimanantany ao anatin'ny fandarana dinika izay arahinao aorian'izao fampahalalam-baovao izao tapitra ny fampahalalam-baovaontsika mametraka ny soavatsara tompo klasy tompoky vavy.